meu jeito, Jesus. Sabe, não. Mi fa fatica non ottenere la scusa di riuscire a fissare la nota di un attimo. Non hanno messo la mano in faccia, ma non hanno messo. Cara, fa non hai un uso di oggi. Non hai un tuo non hanno messo. Non hai fatto una sua. E fu una vera. Non ti so se. Non hanno fatto la mano in tuo canale. Non ti so se. Amen. Ny tena ny manitra anjarantsika amin'izao lahy dia fahatsiarovana ny olona maso izao a inika toko faherina ny andiny faharoapolo ka hatramin'ny andiny faharoenina inika toko faherina ny andiny faharoapolo ka hatramin'ny faharoenina toizao fanontenana anarana jesosy ary jesosy dia nanomboka ny masony tamin'ny mpianany ka nanao hoe sambatra anareo malahelo fa nareo nyfanjaka sambatra anareo manao ankehitriny fa hovokisiny anareo sambatra anareo mitomany ankehitriny fa inomeny anareo sambatra anareo rahalany olona ka arihatry sy aratsiny ary lavi ny teo zavatra asa ny anaranareo noho ny amin'ny zanak'olona ny fariainareo amin'izany andro zany ka mipitaha fa emilehibe ny vakitikanareo any an-danitra fa izany no nataony razany tamin'ny mpaminany fanozanareo manan-karena kosa fifahazonareo zay mahafako anareo lozanareo zay voky ankehitriny fa mbola onona ianareo lozanareo zay momoy ankehitriny fa mbola ory sy tomany ianareo lozanareo raha milaza soanareo ny olona rehetra fa izany no natao ny lazany tamin'ny mpaminany santo ray masina manamasina anay fahamarinana ny tena ny fahamarinana. Ary ny fiangonana malala olo rehetra ny fahasoavana sy fiadanana avy amin'andriamanitra raintsika sy jesosy kristy tompo amen. Jesosy mampianatra ny fahasambarana mandrakizay lay tena fahasambarana sy fahasambarana mandalo fa maharitra mihitsy raha izy keso zany nanontaniana hoe inona moa ny heverinao fa mahasambatra anao eto amin'ity fiainana ity nitanisana hoe manana voitire na fiara amedimedimikatra de mety manana trano tsara tareko tafita avokoa ny zanako manana asa tsara tare 300 dolara le asa tsara tare asa tsara ny tena asa amin'izay tsy masy zany asa pastor zao hoe raha nomenany zany dia fadisy mipitaka asa nareo tsy fantatra atandrifo an'olona andriamanitra koa manana zavatra tsara satria na andriamanitsika sary sady mpanaonsa mahavariana amin'i jesosy eto nefa mitanisan'ny fahasambarana izy to tsy hita teo le zavatra nitanisaiko teo mpananana teo inona ny fahasambarana lazain'i jesosy eto ny voalohany dia zao ny manana ny fanjakan'andriamanitra io lay andinin'ny faharoapolo sambatra anareo malahelo fa nareo ny fanjakan'andriamanitra ny olona manana ny fanjakan'andriamanitra no ataony jesosy hoe sambatra inona ny fanjakan'andriamanitra iza ny fanjakan'andriamanitra io fanontaniana mipetraka raha ilay iza ny valintsika dia jesosy izany fanjakan'andriamanitra ary jesosy raha mampiaratra ahy dia ino ny fanjakan'ny lanitra dia ao anatinareo raha ny soratra masina no vakina teo amin'ny sikolalahy farany teo a kristy no velona ao anatiny sio no atao hoe fa
izay dirindako sy lozo satria mampianatra ny fahasambarana Jesosy za tsy manana ny fahasambarana io moa dia manana lozo vanitsotra ny iarany lozo amin'i Jesosy dia olona tsy manana izy tsy manana Jesosy tsy manana ny fahasambaran'Andriamanitra izy koa nefa fanakan'Andriamanitra zay efa ialatsika dia isika vahoaka ny fanakan'Andriamanitra izao ny fitabatisa rehetra sanatra satria ao anatin'ny vahoakany fanakan'Andriamanitra peple zay nylazanny teterapostoly vahoaka vofity ary ny fahafenoana zany fanakan'Andriamanitra zany dia ao an-tanitra amin'i Jesosy ny olona sambatra dia ny olona vahoaka ny fanakan'Andriamanitra ety an-tany ary mantova fiainan'Andriamanitra io ny sambatra andeha ny faraika amin'ny roapolo sambatra anareo inomeome inona ny dikany izay ilay fifaliana ananany eto an-tany sy ny fifaliana manakizay ao ny vokatry ny fanahy kosa dia fifaliana ny olona manana ny fanan'Andriamanitra lay fanahy ny fifaliana izy io nome na de mandalo ady saty izy dia mahita fiatanako izy satria manana ny fanahy ny fifaliana ary ny tampony fifaliantsika ny zanak'olona zay manana ny zanak'olona ho izy ny andiny faharoamboapolo io no manana ny fifaliana zanak'olona io tsara fa Jesosy titranesyanika io zay lasatsika teny ambolony afazakalanitra zay manana ny Jesosy no manana ny fahasambarana amin'Andriamanitra satria tamin'ny hitsanganany tamin'ny maty dia nisy teny nytononony ny tamin'ny mpianany raha nioana tamin'ny mpianany voalohany izy dinona ny teny lazainy Jesosy ho aminareo anie ny fiatanana izy io manana an' Jesosy io dia tena manana fahasambarana manakizay eto an-tany sy ho manana zay ary azo fitinina za raha ny tena kristianina marina dia tia ny teny tokana ny sisaliako dia ny manana an' Jesosy amin'ny fiainako mato sy ho manana tokana ny fifaliako manana an' Jesosy amin'ny fiainako eto an-tany sy manana zavatra satria raha manana an' Jesosy dia manana ny zavatra manana ny zavatra eto an-tany sy manana zavatra io no zavatra sarobidy ary andiny fahatelo kokolo amin'ny fahasambarana fa efatra dia zao lehibe ny valipitianareo any an-danitra la sady voninahitra fiainana homena ny mpanoty mibebaka sony marinahitra aoka matika hatramin'ny fahafatesinao nabokebokebsytitofaroafafolo dia omeko anao satro milahitra fiaina io ny fifaliantsika ny fananatsika satro milahitra rahatrazay mahavaliana nefa zavatra famoriana sy fahantrana no mialoha ireo fahasambarana tamin'ny sain' Jesosy ireo ka ny meny dia sy maintsy diaritra fahoriana naara-panahy io naranofo io teo izy nareo mampiaratra ny teolôzia ny fahombiaza na ny teolôzia de la prosperité na ny filazantsara ny fahombiaza évangile de la prospérité hoe rehefa miaraka amin'i Jesosy ianao tapitratra eo ny fahoriana ny fahantrana ny aretina ny problema vita ny dira amin'ny fiangonanay fa raha vao manisaka tontany ny fiangonanay dia paradisa an-tany paradisa manakizay marina ve zany tia ny tany anareo a isika rehetra mipetraka io arapa
ainy anareo fa sy manana problema tsony anareo na kely aza. Miaraba anareo kristiana ny anaran'i Jesosy tompo. Atozony manda misy hitako misy tsy marina zany pastor. Mbola manana problema kely aho ny sasany. Ny anao ny sasany tsy kely fa lehibe ary ndrandray atanotany ko maty izy hitanao ve problema ke ny vatiko ty ny zanako ty zaoko ty zaoko ty asnaroma tsy manana onay moa be feny olona mahita anao amitsikisika any an-dalàna izy ny hoe a de tena milamina zany tatapasy zany hoy jesosy jaona toko fahaina ambin'ny folo ny andiny fahatelo amin'ny telopolo jesosy ny teny aty fa sipasotolatolo antenana aty amin'izao tontolo zao no ahitanareo fahoriana de misy filazantsara toyny ao kanefa matikefa zaro fa naresitra tontolo zao mafinaritra na de mandalo ady aza mandalo olana nymino jesosy sy mamandresy azy sy manafaka azy ny fahoriana ka hoy izy amin'izao natao fahavalina adiny fahaena amin'ny telopolo zay haizika tsara raha zanaka no afaka anareo dia ho afaka aminana sy ny fahoriana samy hafa rava ireo olona sambatra lazain' jesosy ireo nefa de olona malahelo am-panahy malahelo am-panahy izy satria raha zaresika sara ny andiny faharoapolo teo de ny hoe sambatra ianareo malahelo fa nareo fahazakan'andriamanitra matetiky fadimina andiny fahatelo milaza azy hoe malahelo am-panahy ina dikan'izany misy lafiny aranao fisara-panahy zany matsiaro fa mpanota mahantra tsy manana de sosisika ami'tany mamonjy kanefa koa de misy malahelo na de manana an' jesosy azy tahaka an'ilay lazaro sompanakarena an ilay lazaro sy mahantra nandoa fa fiainana malakizay paoly anefa raha mamaritra ny fahantrana io de hafa ny hoe malahelo am-panahy romana toko fahavita andiny fahefatra ambiroapolo zao lazainy paoly indrisy olo mahantra iza no afaka ahaintiny tenany fahafatesana ity inona ny fahantrany paoly ny fahafatesana ao anatiny iza nefa ny manafaka fahafatesana jesosy mihitsy raha tia afaka teo afaka amin'izany fahantrany zany zany alahelo zany raisy jesosy nona nefa hovokisana mitomany nefa iomehy matetiky fahadimy any andiny fahenina de afaka ny fanazavana de hoe sambatra anareo nona sy mangetaheta ny fahamarinana nona sy mangetaheta ny fahamarinana izy moa ny fahamarinana inona ny fahamarinana jesosy tena mamaly azy zaho no lalana sy fahamarinana ary fiaina tsy misy mankany amiray afa tsy zany hoe ny olona mangetaheta ny jesosy fahamarinana ny tenaandriamanitra fahamarinana dia io no hiomesy fahalalo afaka ny ranomaso halan'ny olona sy alien'ny olona evelonty ny zavatra azy zany olo mahasambatra zay mijoro manana jesosy de tsy maintsy ajeny zay mijoro manana jesosy tsy maintsy ajeny hoe jesosy matetiky fahadimy andiny fahafolo hatra faraky ambiny folo ao a sambatra zay anjena noho ny fahamarina fahasany fizakaraa ny anjeny jiosy na paoly na mpaminana na ny olona nyrahana rehetrarehetra ary novonono faty azy ianao koa raha anjena noho ny amin'i jesosy asa miala ho paoly romana toko fahavalo andinany amin'ny telopolo fito amin'ny telopolo iza no sanakatsika amin'ny fitiavana kristy fahoriana va sa fahantrano sa fanenjany eny an-trano fahafatesana aza mitsoroana aza miala inona moa mahatonga an'ity fahoriany miny ity nahoana
no mandalo fahorina mihina. Ny mihina dia tahaka ny volamena anankiray ka fanadiovana, fanefena, fanavaozana, fizahatoetra ary manodongana manana finoana fizahatoetra sy finoana matanjaka ary faharetana hatramin'ny farany izany fahorina izany. Ka aza matahotra raha mandalo fahorina dia zao ry misy manana volamena io fikorana volamena hitako amena ndraiky izy zao. Anontaniana volamena ny mpamiratra azy io matahoana izy mitorana izy raha tia miratra ianao, raha tia mizira ianao, raha tia mazava ianao dia manakely folifeny tompo sy afatinao fahamadionao fa maika mpamiratra anao fantanianavidy zao hoe dia mahantra velona foana zany rehefa kristiana raha izany dadafasy tsy atovy meny tompona koa ny ilaina rehetra. Misy koa olona manan-karena na dia kristiana aza, io matao mahazo doble sady mahazo izy eto mahavo koa izy ireo manak'izay. Tsy aleo vere olona mahavo doble, mahazo doble. Ataovy ny ananana jesosy amin'ny finoanao azy amin'ny fiananao manontolo dia tsy hiatra aminao ny losy. Meny jesosy ny sahaza ho anao eto mpanompon'Andriamanitra anankiray aza ta manatao manan-karena loatra sao dia vinao maka hiala aminao, mba aza tao mahantra loatra koa reha sao dia amofoka hiala aminao nanaio ny anina sahaza manay sao lasa miliardy raha tampoka ny pastora dia hiala ny asa ny sanatsiza na ny mpianina ny dikorna tsy misy masaraka atsika fitiavan'Andriamanitra zay ao ny kristy jesosy na mahantra na manan-karenatsika loza io ndray nampianarin'i jesosy ny manan-karena. Rasy ve ny manan-karena? Tsy rasy fa ny arena maloto sy ampiasaina amin'ny maloto io ratsy lasa Andriamanitra ny arena. Mahazo koza ve voky zany arena maloto zany dia mampiasa azy ny fomba maloto mifaly eo zany dia mampiasa azy amin'ny fomba samihafa maloto ary dokadokafan'olona losanareo zay dokadokafan'olona ankehitriny izy fa dia fahazonareo vakitianareo any anda teny farise o izy io rehefa mivavaka ny farise o a na mamaky teny dia manantona kasina ohatra ny ambadika aty alainy baiboly kezabe ohatrany ity dia velarina io dia mandanydolona reny dia firaritra rahabe sady mihovitra dia ho izy koa any apostoly raha mila sitraka manolona dia sy mpanompony kristy fa ianao mpanompony kristy tsy mila sitraka manolona ianao fa rehefa mahazo sitraka amin'ny tomponao ianao hoe sary zany efa nitsara batoke na toko tamin'ny kely ianao dia ndeko manapakanbe midira ny fifaliana tokonao feno ny fahasambarana afaka loza teny tokana na ny kristiana ny fahasambarana hoe manana anao jesosy anao ny fiaina mety nytaroso manakizay ampiany fahasambaratra mety aminao koa ve zany lasosy onoratra ny fahasoavan' jesosy kitomisika sy fitiavan'Andriamanitra ray ary ny firaisany sy fivoanana fanahy masina tsy amin'izao koa manakizay amena.